Formez-vous avec Madagascar Airways dans le JT. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous présente le JT. Tendance Reality, la qualité à petit prix. Yedo fanaka manarapenitra sy amin'ny endriny miavaka ao amin'ny Tendance Reality miaraka amin'ny JT. Izim vous propose les filières gestion informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beorir. Manolotra ho anao. Toka vitra ao notapena 020 22 682 28 033 11 256 63. Toka vitra ao notapena. Très sincèrement à votre service. Toka vitra vous présente le JT. Beauty Center Antanmen, réunissant diverses disciplines et pour élargir ses activités, Beauty Center vous propose Bill Energy. Fomakana hena tanzaka. Bill Energy. Manul chanoni le JT, Bill Energy, Bill Mpanjes. Crée ton style avec Tur Sergio. Bienvenue, Immédiat Anti-Rabais. Oui, Immédiat Anti-Rabais, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Je vous présente Telma, Safitk numéro 1 Malagas, Manul Chawanaou. Rabatsika rehetra tonga tsy hoatra anatin'ny LGT amin'izao larbi fa 7/10 ny volana febroary izao ny lohateny ho an'ny androany avetrany. Ankalazaina mandritra ny telo andro ary nanomboka androany journée des écoles. Amin'ny sehatry ny fitaterana dia mampikolay ireo mpitondra taxi ara-dalàna ny fisian'ireo fiara mitatitra olona tsy nahazo alalana. Fa olona miisa enina kosa no natolotra ny fampanoavana androany. Voaroroa io tomponantoka tamin'ny famonoana ilay teratanikarana hita faty teny Tanjombato ny Alakamisy 24 febroary lasa teo. Maro ny fikambanana tsotra sy ara-politika maneho ny heviny mahakasika ny mety ho fanoloana ny governemanta malagasy sy izay ho prime ministra. Anisan'ny resahana ao anatin'ny tapany faharoa kosa ny Grammy Awards izay natao malalina fanomezam-boninahitra an'ireo artiste tapana kanto amerikana. Ho resahantsika ihany koa ny RTJ Music Awards. Ampifaliana indray no hitsidihana ny tokantrantsika tsirairay avy amin'ny titakariva ity. Manasa ny koa izay anaraka ny fampilalam-baovao hatramin'ny farany. Arak'izay dia ny tenako sisa ny anjeneriana no anolotra anareo ny actu. Francis Turbo no hiaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa fa anisan'ny vaovao lehibe ho resahana androany kosa ny mahakasika ny fampianarana izay andraisantsika ny Miora Miarinjatovo. Manao any Miora. Miarabarizo Sonia dia miaraba antsika rehetra any an-tokantrano ihany koa izay manaraka ny LGT. Amin'izay lafi ny fampianarana izay amin'izao fotoana dia mbola azo atao hoe manahirana betsaka ireo manana fahasembana na nosahirana amin'izay fidirana an-tsehatra manaraka ny fianarana izay. Isan'ny antony voalohany mahatonga izany fanitiliana azy ireo eo anivon'ny fiarahamonina, eo ihany koa ny tsy mbola fisian'ny fotodrafitrasa eo anivon'ireo sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana na miankina amin'ny fanjakana mba hahafahana manatanteraka ny vinan'ny fitondram-panjakana raha ny dia tanteraka androany ny fanaovan-tsiny teo amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena sy ny handicap international de Madagascar fanaovan-tsiny izay aritra 2 efapolo volana izany. Mpentanjona ao anatin'izay dia mba ny hampiditra ireo ankizy manana fahasembanan'ireo eo anivon'ireo sekoly ambaratonga fototra tsy miankina na ny EPP izany amin'ny tsy taona 1940 ity arahantsika ny fanadihadiana izay hoentiny Tsoro Miarisoa Andrianjaka sy Stefan Rakotomalala. Vaozoa taona monjy heritiana dia efa nanana fahasembanana teo amin'ny toe-batany noho ny aretina nahazo ny tongony avia. Te hianatra mafy izy tamin'izany fotoana izany saingy nizaka ny tseran'ny aina rehefa niditra an-tsekoly nanomboka teo amin'ny 7 taonany. Nangidy taminy mihitsy ny fiainana tany an-tsekoly fony fahakely ny vokatr'izay. Dia tsaroko tsara tamin'izany mbola kely fa tsy adiniko mihitsy mandrakizao fa misy ankizy tena tsy fantatra hoe inona mihitsy ny akalana anay fa vao miditra fianarana dia tsongony mafy be. Dia tena moa izany sembana ny ankizy milalao any ampianarana tena tsy afaka milalao fa mijery fotsiny ohatrany hoe mba te hilalao nefa tsy afaka.
eo amin'ny ankizy sasan'le manako re inkapila inkapila de marary any no fo amin'izany raha misy izany hoe fanondrona mpianatra makena amin'ny solaitra be tsy de voatondro loatra ny tena raha ohatra ka raha samy manangatana an'izao ihany ankoatra ny fanavakavahana amin'ny endriny samihafa dia isan'ny sakana iray tsy hahafahan'ny ankizy manana fahasembanana ara-batana mamonjy sekoly ihany koa ny tsy fahafahany mivezivezy toy ny ankizy hafa any an-tsekoly manoloana ireo fodravitrasa izay tsy mbola voavolavola andraisana ireo ankizy manana fahasembanana eny anivon'ireo sekoly miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana eto Madagasikara antony saika tsy naharisika ny solo hianatra mihitsy fony fahakeliny dadanay izany mba nyteniny hoe hianatra be anao sa tsy hianatra dia sasany entin'le famianarana de mbola tsy nentina andeha aloha tamin'ny voalohany de rehefa kelikely nahitan'le ankizy mianatra ankizy sasany mianatra izany de mba nanana fehezany aho de anoloana nefa ny fomba andehanako mianatra de hoy zay tena namboarany tatanay tena kely izay a de zay ny fomba nentiko mianatra nentina andehana ny anatra de rehefa tonga tany ampianarana ndray hoe misy problema amin'le mpiara-mianatra de jerefa ny ankizy mianatra be mihitsy izany ianao e I Claudia, izay jamba atrany amboka ary moa dia nisafidy mihitsy ny ampianatra azy tamina sekoly natokana ho an'ireo ankizy manana fahasembanana toa azy ny ray aman-dreniny. Isorohana ireo olana rehetra ireo toy ny fanavakavahana sy ny tondromolotra. Tamin'ny tany an-tsekoly aloha tamin'ny mbola kely miaraka amin'ny ankizy satria misy ekoly spesialisé izany ho an'ny jamba manokana dia tsy dia disy loatra ny olana fa nitaty avelany PDP. PDP ny olana fanilikiliana isan-karazany. Ho fanamoranana ny fampidirana an-tsekoly ireo ankizy manana fahasembanana, nosoniavina androany ny fifanarahan-piara-miasa sy fiaraha-miombin'antoka eo amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny handicap international izay aharitra 250 volana. Fifanarahana izay endriky ny fampiarana ny didim-pitondrana laharana 5/7 tsipika 70% miompana amin'ny politika ny fanabeazana mitovy tantana ho an'ny rehetra. Ny faritridiana sy analanjorofo no isantatra ny fampiarina ireo tetikasa anatin'io fifanarahana eo amin'ny roa tonto io ary ankizy manana fahasembanana manodidina ny 700 isa manerana ny nosy kosa no hisitraka ny fampiarana io fifanarahana io. Tafiditra ao anatin'izay moa ny lafiny fodravitrasa ahafahana mandray ireo ankizy manana fahasembanana ireo an-tsekoly hoy ny minisitry ny fanabeazam-pirenena. Fodravitrasa rehetra natsangana nomboka tamin'ny taona 2020 nakatia izany hoe efa ny fampidiniana tamin'ny rehetra izy io a dia tsy maintsy manaraka ny fenitra imbonana voakatsika izany a nanomboka tamin'ny taona 2013 le izy a 2020 no efa nomanina tamin'ny 2020 dia navoaka ho fanapaha-kevitry ny ministera hoe anankiray ihany ny modelina fodidrafitrasa izay a tokony manaiky ny fidiran'ireo a ankizy sembana ao an-tsekoly izany hoe misy facilitation zany ahafahan'ireo ankizy a sembana na mitondra fahasembanana izay afaka mianatra ny ampianarana zany. Izy ihany koa moa ny vondrona teknika anatanteraka fanadiadiana ifotiny manokana nivon'ireo faripiadidim-pampianarana rehetra manerana ny nosy mba hamantarana izay fanavaozana tokony ho atao eny anivon'ireo sekoly ahafahan'ireo ankizy manana fahasembanana mandrato fianarana ankahalalana toy ny ankizy rehetra. Fa eo amin'izay lafi ny fampianarana izay ihany dia nanomboka androany kosa ny journée des écoles. Journée des écoles izay aharitra telo andro a izay atao hoe ny anivon'ireo lycée sy ny sekoly mpanjakana sy ny sekoly tsy miankina ihany koa fototra sy voalohany sy faharoa. Isan'ny paikadiny eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena moa ny anao an'izay journée des écoles izay ho afakely manomboka ity taona 2020 ity tafiditra ao anatin'izay ny fampianarana ireo ankizy ireo amin'ny alalan'ny finisievana anzareo zany ao anatin'ny sehatry ny asa raha ntsika ao anatin'ity fanadiadiana ity. Ao anatin'ny tetiandro ny fampianarana eto Madagasikara nanomboka androany ny andro natokana ho an'ireo sekoly ambaratonga fototra voalohany sy faharoana ny hoe journée des écoles. Ankoatran'ireo hetsika izay efa fanaon'ny sekoly toa ny fanatanjahantena, ny hetsika kolotoraly ary ny fanadiovana na eo amin'ireo sekoly izany na eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena mampiavaka ity taona 2020 ity ny fisian'ny hetsika fampahafantarana ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety ho an'ireo mpianatra eny anivon'ireo sekoly ambaratonga fototra faharoa hetsika izay tafiditra ao anatin'ny faharaika 50% taonany gazety an-tsoratra. Dia n'izay taty amin'ny enseignement secondaire moa zany zay misy misanany any amin'ny lycée dia niara-niasa tamin'ireo ataontsika hoe mpiara-miasa na conseil technique koa zay anisan'ny mpanao gazety ihany koa izy ireo a nanana an'izay hevitra izay hoe maninona moa raha mitytony tia
makany amin'ny lycée tsika maka lycée vitsivitsy a eto Antananarivo izany hoe makaray tsika tsinondrano avaratrano a avy any andrefana tsinanana dia mandeha any andro ankizy ireo indrindra reo ankizy eo amin'ny klasy famaranana manao an'izay ataontsika hoe famelabelarana ny momba ny asa fanaovan-gazety an-tsoratra izay Sekoly eto Antananarivo sy ny manodidina aloha no kendreny eo anivo ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena anomboana izao hetsika izao isan'izany teto amin'ny lisea Andrianampoinimerina Sabotsinamena amin'ny ankapobeany nahaliana ireo mpianatra teto amin'ny kilasy famaranana ny famelabelarana ny asa fanaovan-gazety nataon'ireo mpisehatra tamin'n'ity andro voalohany ity ny fandraisako an'la izy a tsara amiko ohatra hoe ohatra ilay ao ambadiky ny kamera zao tsara amiko dia nazahoako information betsabetsaka ahafahako mety ahatonga an'la tanjoko ao aminazy konko aloha ohatra ny tsy dia interesse tamin'ilay izy a fa la cameraman aloha tiako mihitsiny e fa sady afaka manome idée hoe tsara hoe ho an'ny carrière ny rina hoe tsara koa ny manao gazety ry afaka atao dia nandraisako ny journalisme taloha ohatrany hoe fanaovana gazety ohatrany hoe tsy dia intéressant ilay izy fa sa hoe fanampina asa ny eritreretako anazy ny heveriko hoe sarotra be ilay izy dia ohatrany tsy dia mi-interesse anahy loatra ny fa ilay mamaky gazety fotsiny tena tiako efa mba nieritreretika any aloha ilay izy e hoe ina ary natao zareo mba ho lasa ohatra izao fa tsy dia tena hoe ny interesse anahy raha tsy nisy an'ilay zavatra fanazavana teo ay ilay izy mahafinaritra nahitanay zavatra vaovao satria mety hoe vao fiandohany ngambo ity dia tsara fa taloha ohatrany tsy dia niintéressé an'ilay izy fa nefa indraindray rehefa mahita an'ilay izy hoe misy hôtele ireny a dia ohatrany hoe te mba ho tonga ohatr'izay nefa maseride anah moa dia ohatrany hoe tsy haiko fa vao natonga taty nareo dia ohatrany name idée hafa ho anahy ilay izy ny fanao isan-taona moa izany eto amin'ny lycée Andrianampoinimerina dia manomana animation isan-karazany a ny mampiavaka kely a an'ity journée des écoles tamin'ity taona ity izany a dia ny fanentanana momba ny asany fanaova gazety sy fampafantarana n'izany asa izany a eo anivon'ny mpianatra ety amin'ny lycée ary hita fa tena interesse tena liana tokoa ny ankizy a amin'izany asa fanaovan-gazety izany isan'ny mitana anjara toerana lehibe eto amin'ny firenena amin'ny fanabeazana ny vahoaka ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety antony nanaovany teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena izao hoentsika izao araka ny fantatrantsika dia manerana an'izao tontolo izao indrindra fa ny any amin'ny tany mandroso dia izany asa fanaovan-gazety izany dia anisan'ny quatrième pouvoir ary tsy latsa-danja amin'izany izy eto amintsika dia anisan'izay koa nantony nalovanay an'izay a ataontsika hoe asa famelabelarana eny anivon'ny lycée izay nosafitian'izy ireo manokana tamin'izany ireo mpianatra amin'ny kilasy famaranana mahafahan' izy ireo manana viana ho amin'ny zavatra ataony any aoriana ny manomboka eo amin'ny ataontsika hoe kilasy premièra moa izany a ka tsy terminal ny ankizy manomboka mieritreritra sahady a ny fianarana voiziny izany a rehefa afaka baka izy ka eo no ataontsika hoe fotoana tsara indrindra ahafahana manentana andreo ankizy hoe raha ohatra ka hoe lina amin'izany asa fanaovan-gazety izany izy a dia izy mila manapa-kevitra satria ary mila omena toro lalana ihany koa izy raha ohatra ka hiditra amin'izany sehatra izany lohahevitra noraisin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena tamin'n'ity journée des écoles lataona 1920 ity ny hoe tanora vatana tomady ary saina matsilo sy tia karokaroka ho antoky ny ho avy mahamiratra mbola hotoizana ao anatin'ny roa andro ny hetsika misy ihany koa moa ny tetikasa mifandraika amin'n'ity hetsika ity izay ataony eo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena trany sy ireo mpiara-momonantoka aminy miompana amin'ny fampafantarana ireo mpianatra ny asa rehetra misy fa tsy ny asa fanaovan-gazety ihany ny asakirahapitso no nampitondrain'izy ireo ny anarany izany tetikasa izany izay anomboka tsy ho ela misaotra anao miora ny tondra n'izay vaovao izay mbola mitoy ny vaovao sosialy sy vaovao politika orindra tokambarotra reto ary dia toizantsika ny atao anatin'ny actu na nyresaka an'ireo olan'ny taxi ireo tompiantsonana lehibe na ny stationnement na taxi brosy eto andrenivohitra no tena ahitana betsaka ireo fiaratsotra mitatitra olona tsy nahazo alalana mitaraina vokatry ny amaroan'izy ireo moa ny fikambanana ireo mpitondra fiarakaretsa
fiara karetsaka na taxi vonona izay miasa eny ambody vonona izy ireo ihany mantsy no mivesatra ny etra isataona ireo taxi clandestin ihany raha teo mamono ny tsenan'izy ireo raha tsikary ny fanadidiny miaraka amin'ny rindra tahiry sy misy raha zafin-jatofo Tafiakatra hatrany amin'ny 5 miala sira etsy izao ny saran'ny patan ty alohan'ny fiarakaretsaka iray etsy izay miakatra iray alisataona raha fanazavan'izy ireo Ankoatra io fandaniana tsy maintsy atao isaky ny efa bola ihany koa ny fandoavana saram-piantsonana sy ny fanafodirarahana ao anaty fiara ireo rehetra ireo mitontalo 5 arivo sy 1 alina ariary tsy miteraka afa-tsy fa tiantoka ho azy ireo araka izany ny famaroan'ireo fiara izay mitondra mpandeha tsy ara-dalàna na ireo taxi clandestin tsy hoe le olona mitondra ny clandestin satria ny akamaroan'ny olona mitondra clandestin amin'izao dia taxi namana ihany ary fantatra ry zareo fa ny tomobilina hoentiny izany ny fiarakodia izay hoentiny zareo dia fiarakodia tsy taxi velively satria misy amin'izy ireo izany a mitondra express misy mitondra mazda misy mitondra tomobilina 4x4 raha hoentiny maka olona ety aminay aty dia misy ihany koa izany a taxi base crème mihitsy ny azy fa tsisy taratasy izy voasemba tsy manamanokana amin'ny fisian'ireo fiarampitatitra tsy nahazo alalina manokana ireo ny fikambanana taxi vonona izay miara-miasa akaiky amina kooperativa mpitaterana nasionaly efa misy ihany fandraisana andraikitra ataony fivondronana nanafoanana ny taxi clandestin mbola tsy ampy fidinana ifotina nefa izany ho anyity fikambanana ny mpitatitra fiarakaretsaka ity raha mihitanay eny amin'ny contre-visite izay ataonay izany dia efa somary miahenjana ry zareo eny kanefa kosa ety an-dalana ny fijerinay azy ety amin'ny an-dalana ety amin'ny an-dalambe mihitsy ny tokony ho analana an'izany zavatra zany satria ety ry zareo ny tena manao ny asany dia zahay le efa ao anatin'le manara-dalàna ihany izany ny lasa voafehy mafy ao anatin'le izy fa le olona izay manao ny tsiaradrariny dia mbola manao ny ataony ety an-dalana ny atomboka androany taom-piasan'ireo mpikambana ao amin'ny taxi vonona eto ambody vonona nanamarehan'izany ny fitoam-pivavahana ny raisana sy fanolorana fanampian'ireo zazakamboty dia izay ny eto amin'ny ekara manjakaray ny taona 300 arivo no nijoro ny taxi vonona ankoatra ny fifanampiana eo amin'ny asa miara-miaina ao anaty fitsinjovana ny manodidina ihany koa izy ireo fantika anatin'ireo tranga ampiarahamonina indray koa isika olona miisa 6 no natolotra ny fampanoavana androany anisan'izany ny mpanampy mpiasa trano izay voaroroy tomponantoka sy ny raitsikombakomba tamin'ny famonoana ramatoa teratany karana iray tsy ahivina fa hita faty tao an-trano teny Tanjombato ny alakamisy 24 febroary lasa teo fitsiritana fananan'olona moa no antony narosin'ireo polisy nanao famotorana tatitra ny vaovao mikasika izay Jerry Edouard sy Mamitina Rakotoarimanga ny talata teo no tontonsa ny famerenana ny zavanitranga ny alarobia fahafolo ny volana febroary fotoan'izay iverina fa nanatanterahan'ireo olona voaroroy ny asa ratsiny tanteraka ireo ratsam-batana ny fampitava ary nitsitra teo amin'ny lalatsara ilay vehivavy 5 taona nanomboka teo ny fanadiadiana nysanyny polisy avy amin'ny sampana heloka bevava sakelika voalohany nandritry ny famerenana ny zavanitranga na ny reconstitution dia ny caméra de surveillance no nitondra filaminana tamin'ny fiahin'ilay mpanampy tao an-trano ty faran'izay tsy tonga ny asa ny alakamisy nahitana ny razana tao an-trano teo izany aloha dia nisy zavatra tsikaritra avy an-trano dia ny hoe tsy misy trano vaky tsy misy zavatra simba tsy misy karazana trace de violence manodidididina zany ary le mpiasa vavy a efa maraina dia efa tokony hiditra amin'ny enina sasany maraina nefa fa tsy ohatra ao zany a le mpiasa vavy io zay mitondra namana anankiray hafa izy a izay nanatanteraka anio famonoana io amin'ny alalan'ny kapoka sy ny fanakendana dia ny famatorana an'ireo olonareo ka rehefa avy eo zany savain'izy ireo ny trano zay mety ahitana zavatra sarobidy dia leo zany a no nentin'izy ireo ny aiky araka fanazavana hatrany dia fitsiriritana fananan'olona no mety ho antony nanatanterahana ity heloka vehivava ity mipetradrery rahateo tao amin'ny site salona ilay vehivavy karana ka nanamora ny asa ratsy izany misa 6 ireo vororoy tamin'ny tira rahaty dia ilay mpanampy sy mpiasa vavy sy ilay niaraka taminy toy ihany koa ny mpiamin'ny iray sy mpamily fiara ary olona roa hafa nandray ireo entana halatra vokatra ny vonolona tamin'ny fomba feno abibiana toy ny volamena sy entana hafa ihany koa raha amin'ireo raharaha voavahany sampana heloka bevava tanaty fotoana fohitinytranga teny Tanjombato ity hoe misy ny arakarak'ilay vaovao tonga eo ampilatana ilay mpitany filaminana ary eo ihany koa
ny fanampiana ny vahoaka ka ny ilay zany rehefa misy trangandravatra anankiray na indisy dia mora kokoa no mama an'ilay olana. Ohatra nyity tranga anankiray ity zao dia tao aliana ny fanadiadiana an'ilay caméra de surveillance, natao ny etude ny caméra de surveillance tamin'ny andro ny sehon'ny oloza io mihitsy a, dia tonga dia mipetraka ny aia hoe manana aia amin'itya mpanamivavy ity zay mitandry filaminana. Ary taorianan'izay a no nahitana zao vokatra zao a, satria hitatsika hatramin'ny reto ilay hoe volamena very reto dia anisan'ireo volamena zay very tao a tamin'izay. Fa mbola mankasika izay ady amin'ity fandriam-pahalemana izay hatrany andian-jiora iray noravan'ireo polisy ny sampanaheloka be vavasakelika faharoa tranombarotra mpivarotra menaka fanendy teny Anosy Zato no lasibatra izy ireo ka nandrombana izy ireo menaka 20 bidons saika tafaverina any amin'ny tompony avokoa. Toy ny hetsika force de frappe izay sahany ny sampana fohibe miady amin'ny heloka be vava na ny service central des affaires criminelles hamongonana ny asa ratsy amin'ny endriny rehetra. Eo amin'ny lafiny politika indray kosa mandehibe ny resaka amin'izao fotoana izao ny mety anoloana atoato ny governemanta ary ihany koa ny prime ministra. Fikambanana tsotra sy ara-politika maro rahateo no efa miseho etsy sy roa maneho ny heviny sy mampahafantatra izay heveriny fa hitana ny toeran'ny prime ministra. Nanao fanadihadiana mahakasika izay androany ny Andry Lalaina Andriamasy sy Misy Razafindratovo. Hitantaratra tamin'ny resaka ny fanaovan'ireo mpianatra mivondrona ao anatin'ny fikambanan'ireo mpianatra avy amin'ny faritamin'ny Renanosy na Fimpifa sy ny fikambanan'ireo teraky fandriana fa tsy maintsy ary tokony hosoloana prime ministra izay tantany governemanta amin'izao mba tadiavana vaholana amin'ny fampandrosoana firenena. Na tsy nanaiky hiteny mivantana azy izy ireo sy izay mitovy hevitra aminy dia efa nampiseho sahady tsanganana ho an'izay tokony ho prime ministra. Mandeha dia mandeha ny resaka fanovana ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta amin'izao androntsika izao ary tena miandrandra fivoarana hangana ny Malagasy. Manana olomanga maro ny firenena ary antenaina fa samy mitondra ny anjara biriky ny avy amin'ny fanarenana izany nosy mahalalantsika izany a izay rehetra voatonona ho olomanga. Resy lahatra izay efa mandalo fotoana sarotra tokoa ny firenena indrindraindrindra ny makasika reto manaraka ireto di ny tsy fandriam-pahalemana fahasairanana faratsiny lalana isamparitry eto Madagasikara fahantrana kolokolo sy ny sisa sy ny sisa noho izany rehetra izany dia mitaky izay mpianatra mba olona afaka anaraka ny filan'ny vahoaka no tendrena amin'izany toerana izany. Samy nanana ny fomba nanehony ny sosikevina izy ireo fa ny niraisana izy ireo dia tokony hosoloana prime ministra sy ny ampany amin'ireo ministra satria tanjony amin'ny tanany sy antanterahana ny fandaranasa ny filoham-pirenena. Olona vonona mpandroso ny firenena ary tsy mbola hita taritra teo amin'ny sehatra politika manana trehikefa fiarovana ny orinasa malagasy. Olona mahay tsara ny problema misy eto Madagasikara, mahay mitantana ny harem-pirenena misy eto Madagasikara, olona mahay mifandray amin'ny tantsaha. Everinay a fa tena zava-dehibe ny fanagana olona vonona tsara amin'ny fandraharahana, olona mahafatrapo amin'ny fitantanana sy ny fijerena ifotony izany fanarenam-pirenena izany ary ataonay a fa antonona tsara amin'izany fitondrana sy fanentanana ary fanaovana izay mampivoatra haingana ny firenena izany izany olona izay heverinay izany. Na tsy nanome anarana aza ireo mpianatra ao anatin'ny fikambanan'ireo mpianatra avy any faritany na Fimpifa dia nolotra ny erika rajonary kosa ny fikambanan'ireo teraky fandriana. Anarana maro rahateo no efa mandehandeha amin'ny resaka anambadika izay hotoloana prime ministra.
Fa iverenantsika ny eo amin'ny sosialy vaovao tsara ho an'ireo be antitra. Nampitomboina mantsy ny isan'ireo kasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana mba anenana ny fiaretan'ireo be antitra ny filarana lavabe rehefa tonga ny fotoana fandraisana ny fisotron-dronono. Mbola mitoetra any kosa ny fanomezana ny karatra vaovao fandraisana fisotron-dronono mba anafoanana tanteraka ny fisian'ireo mpisotro ronono tsy maro-potitra. Atreto mantsy dia hita fa vola mitentina hatramin'ny 10 miliara ariary no very fotsiny teo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana noho ny fisian'izy ireny hatramin'izay. Tsiory ary Sorandrianjaka sy Stefano Kotomalala no nanangona ny vaovao. Manoloana izany dia nampitomboina ovalo ny isan'ny guichet de délivrance ra efatra izany teo aloha ary nampitomboina ho 50 kosa ireo toerana fandoavam-bolana ny caisse ra 5 izany teo aloha eto anivon'ny tahirim-bolam-panjakana. Natambatra ho iray kosa ireo toerana fandoavam-bola roa samihafa teo aloha dia ny pénurie générale sy ny recette générale. Natao izay fampitomboina ny isan'ny caisse. Andoavana sy ny isan'ny point de délivrance dia tsy maintsy foana hisy tambazotra ny olona izay miantry ny anjarany amin'ny fandraisana ny vola tena tsaraina ihany koa anatin'izay toerana ahafahan'izy ireo miantry amin'izay délivrance sy andray ahafahany miandry izay fandraisam-bola izay tena hoe olona maro amin'izy ireny no efa zokozokona. Fa ankoatr'izay dia isan'ny voankasiky ny fanatsarana ny fomba fiasa eo anivon'ny tahirim-bolam-panjakana ihany koa ny fanamevana ny kirakira taratasy izay ataon'ny tahirim-bolam-panjakana eo amin'ny fanatanterana fandaniana amin'ny andavanandro. Tena betsaka ary tena ngeza ireny moa ny fandoavana ny karama satria zatosanjato ny karama izay aloha aty amin'ny serisa fanjakana dia ny payeur général no misahana izany. Ny olona misitraka tahirim-bolam-panjakana dia miparitaka eran Madagasikara dia ifandokonany mpitakaoty rehetrarehetra eran Madagasikara zany ifandoavana aleo vola ireo. Ary manoloana izany indrindra moa dia isy ihany koa ny fananganana ny masoivon'ny tahirim-bolam-panjakana eny anivon'ireo renivohiparitany samihafa eto Madagasikara. Raha toa ka efa ahitana izany any Fianarantsoa dia ho tanterahina amin'ity taona ity kosa ny fananganana ny trano vaovao ny tahirim-bolam-panjakana any Morondava sy atsy Antsirabe. Ankoatr'izay moa dia tsikaritra taoriany ny fanavaozana ny karatra ho an'ny mpisotro ronono fa fatiantoka mahatratra 10 miliara ariary be izao no nahazo ny tahirim-bolam-panjakana vokatry ny fisian'ireo mpandray fisotron-dronono tsy maro-potitra. Izany moa dia tafiditra tao anatin'ny antsoina hoe programme de référence izay naharitra 5 volana rehefa niandoha ny volana septambra tamin'ny taon-dasa ary ao aorian'io dia ho tonga eto amintsika ny avy amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena ny volana marsa ho avy izao. Ao anatin'izay aorianan'izay 5 volana izay ny sy ny fampirarana izany a tokony atao amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena amin'ny asaontsika indray ilay ataontsika hoe facilité élargie de crédit. Izy io izany a dia araka ny fahavolaza foana dia aide à la balance du paiement izy io a ary 240 millions de dollars io zany a ny totaliny a zany hoe eo amin'ny 80 millions de dollars isakona io a no eritreretina ho azo amin'izay. Ny fanatsarana ny fidiram-bola eo anivon'ny kitapom-bolam-panjakana moa dia isan'ny fepetra iray lehibe azony izay antsoina hoe facilité élargie de crédit izay. Atreto aloha tsy misy antony tokony tsy ahatotosa izay fifampirarahana eo amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena sy Madagasikara izay ho iatrahany ny ministry ny fitantanam-bola sy ny tetibola. Eo amin'ny vaovao avy any ivelany indray kosa ho Frantsa. Famatsiam-bola tsy ara-dalàna nandritra ny fampielezan-kevitra nataony ny taona 2018 lasa teo no nahavoaroroy ny filoha frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy. Antony nanaovana famotorana azy ho malaitalata momba ireo faktiora osoka sy ny vola lany nandritra izay propaganda izay ho arahantsika ary ny fanadihadiana.
Naharitra tapakandro manintsitra ny famotorana sy ny fianonany mpitsara, misahana ny Maribola, Serge Tourneur ny frantsay teo aloha, Nicolas Sarkozy androany, izay miay afatratra fa nisy osoka goavana mahakasika ireo volalany ity frantsay teo aloha ity, nandritra ny propaganda ny taona 2020 mba hanavenany ireo fandaniana miompampana tsy ara-dalàna izay mitentina 80 tapitrisa euro. Araka ny lalàna frantsay mantsy, dia tsy tokony hihoatra ny 20 tapitrisa euro ny volam-piasaina amin'ny fampielezan-kevitra. Nahatratra 50 tapitrisa euro nefa niazy raha ny ahiahy hatrany ka nahatonga izao famotorana izao ho ihany ny mpanolalàna ao an-toerana androany tamina fampilazana. C'était uniquement le dépassement de ce compte de campagne par la signature de ce compte. Ankilana namafikosa ny mpisolo vavany Nicolas Sarkozy, Thierry Herzog, fa tsy misy idirany ity filoha frantsay teo aloha ity mihitsy ny raharaha rehetra momba ny Big Malion. Considérer que tout ce qui est l'affaire dite Big Malion n'en déplaise à certains, mais c'est ainsi, ne le concerne pas. Ankoatra ny tompon'andraikitry ny fampielezan-kevitra teo aloha sy ny UMP na Big Malion, ilay orinasa tserasera nampandana Nicolas Sarkozy moa no natao famotorana ao anatiny ity raharaha ity. Andrasana araka izany izay mety ho fivoaran'ny fanadihadiana. Na izany aza, dia anisan'ny sakany iray lehibe tsy hahafahan'ny filoha frantsay teo aloha Nicolas Sarkozy miroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona 2020 aviany ity raharaha na voaroroy azy ity ho hiatrahan'ireo gazety ao an-toerana androany. Fa mbola amin'ny anivelany hatrany fa aosiana kosa indray dia nanao fanambarana mahakasika ny fitsanganana ilay toby ahafahana mandefa misilo amina nosikely iray nisy nota amin'n'ity androany ity. Nomarian'ny ministry ny rarahambahiny ao an-toerana moa fa manaraka ny lalàna iraisam-pirenena ny fananganana azy io. La Chine aurait déployé plusieurs batteries de missiles. Nanambarany fitondrana temanay zomaly fa natsangana toby ahafahana mandefa missile Sol-R ao amina nosikely iray nisy noho ny olana dia mbola hiadivana firenena telo ity nosy ity dia i Taiwan sy Vietnam ary Chine na dia ireto farany aza no nitantana ny ankamaroany ireo nosikely manodidina nanomboka ny taona 70. Tsy ireo nosy ihany anefa no hiadivan'ireo firenena maro manodidina ny Chine fa ny faritra masina midadasika izay mirefy 3.5 km toradro ary manankarena solitany sy gaz naturel fa indrindra ihany koa andalovan'ireo sambo hiazo ireo seranatsamboenina lehibe indrindra manerantany. Raha ny lalàna iraisam-pirenena momba ny faritra masina dia milaza fa mananjoa 200 miles amin'ny rano manodidina ny firenena iray. Ireo sinoa kosa dia namorona nosy kely maromaro manodidina ny fireneny ametrahany toby fiarovana sisitany ary mba hahafahany manitatra ny faritra masiny ka amin'izao fotoana izao dia ina hiteraka ady eo amin'ireo firenena manodidina ity tetikady ny firenena sinoa ity satria firenena maro anisan'izany Vietnam, Taiwan, Philippine ary Malaisia no mifampititra faritra masina amin'ny Chine. Ny ministry ny raharaham-bahiny sinoa kosa dia nanamarika ankilany fa azon'ny firenena tsirairay ny miaro ny faritra masiny ary izay indrindra hoy izy no nananganan'ireo fara amin'ireo nosikely manodidina. Farany kosa ity ministry ity vao niresaka momba ireo toby fandefasana misile ka nambarany fa mifanaraka ny tanteraka amin'ny lalàna iraisam-pirenena ny nananganana azy ireo. Dia iny ihany koa no manakatona ny tapany voalohany amin'ny Le JT hanaraka dokam-barotra vitsivitsy isika dia miverina eto indray miaraka amin'ny Francis Turbo sy ireo zanam-pandaharana maro isan-karazany. Ary dia mitoy ny logité tapany farany miaraka amin'ny Francis Turbo sika izao manao ny Francis. Ie, salama tsara fa misaotra fa miarahabany rija, miarahabany namako rehetra rehetra mpiara-miasa ato ary dia miarahabanareo mpijery ihany koa. Salama tompoko. Hiditra avetrany anatin'ny miteniteny fontsika. Tsy de ho asitsika lava resaka lava be dia manahoana loatra ny antony nisy fahatapahana kely teo dia lasa ohatra ny emotra kely ny fotoanantsika nefa ny fandaram-potoana amina radio sy tele ohatra ny tony tsy maintsy efa mipetrapetraka daholo hoe rehefa tapitra ny any dia mandeha ny any nenay ary amin'ny radio ary azy zay tena misy zavatra anankiray voadingana kely tena 30 secondes tonga dia voadingana daholo ny ambiny rehetrarehetra satria efa le automatika daholo amin'izay izy rehetrarehetra ao ka noho izany ho alefantsika somary ankaingana ihany anankiray ihany angamba amin'ny vaovao songadina amiko amin'ny teo ireo ireny dia ny resadresaka mandeha hoe fanovana premier ministre
eto amintsika eto Madagasikara eto amin'izao fotoana izao. Amiko izany ohatrany te hiresaka hoe andao hanao fionambe pirenentsika tsy aza atao any amin'ny CCIA ny vato any fa ataovy ohatrany eny amin'ny esplanade Analakely eny mahazo mandray anjara fitenenana daholo na eny Tsonjombe mahazo mandray anjara fitenenana daholo any olom-pirenena rehetrarehetra na iza na iza zay teo tonga eo de mandritra ny ray andro ny roa andro telo andro andao hitady vahaolana antsika hoe inona kainy tena tokony hampandrosoana antsika ity de misy olona mandray naoty samy mazo miteny daholy fa raisina kategoria ny hoe olo ohatrohatra ny ahoana iny a de raisina anao te olo ohatrohatra zao a zao ny heviny zao ny heviny de reo fa tsy maintsy fisaky mitovitovy daholy fa tsy maintsy misy hevitra mivoaka eo ao anatin'ny herinandro hoe tsy fanovana premier ministra raha angatiny tena anisan'ny hampandrosoan'ity firenena ity a tena zaho mahita an'izany na hoe fanovana président tsy hoany loatra mihitsy fa misy zavatra tena mila miova ifotony mihitsy a eto amin'ity Madagasikara ty hevitro zay fa asa zay hevitrareo satria raha mbola io système io ny fampitondratondrantsika eto a efa mingapingantsika efa mpialonalinytsika efa mpiadiady etotsika raha mitenynareo hoe miakatra ny vidim-piainana ny vary miakatra ny lalana miasimba tamin'ny oviana moa tsy nisy an'izany e nisy an'izany foanany e ary mbola hisy zany tompo azakivy ianareo mbola ho aviny mbola ratsiratsy kokoa noho zao azy sanatriavina engany mba tsy hisy zany engany mba ho diso azy zany satria firaritsoa no ataontsika mianaka hoe engany mba ho foany zany a fa hisy fiovam-penitra mahery vaika teny ratsiraka zany fa fanovam-penitra mahery vaika no iseho eto amin'ity tany sy firenena ity ka dia mba hisy ny zavatra mahafinarinaritra ary mba tsy ahela tsika loatra dia ity misy video anankiray netiko avy any Toamasina any fetim-pianakaviana izy ity fetim-pianakaviana fety ohatra fiatrarehetrarehetra ireny fety tsotsotra tsy tena goavambe ohatran'ireny le mariazy hitantsika ty Antananarivo ireny izy fa batemina zanaka mpandeha kamo zay dia mba invité tao ny tena de invité tao koa sy tanina sinana invité tao koa i dinaizy sy shaina de nanararoatra ny tenako manaka sary ohatraohatra ny ahoana ho izy nareo sy tanina sinana tao anatin'ireny mpazapaha tamin'ny fotoanandron'ireny a ary i shaina sy dinaizy somary hoetiketina kely eo nanao interview kely any dinaizy ihany koa ny tenako a tsisy resaka ao anatin'ity fa tonga dia feo avy any Toamasina tanteraka mihitsy a tamin'ny kamera keliko izay iranatsiny amin'ny feo zay mety tsy teo tsara loatra fa ao anatin'ilay trano fanaovam-pety ny producteur ny velany somary lanatsiny ho amby le feo satria tena feona kamera kely izy a de tena voray daholo feo manodidididina rehetrarehetra fa fanamariana ihany ho an'le hira nataon'ny dinaizy teo a tsy de nananafatra mihitsy izy hoe le satria nanao an'lele santionany tamin'le albomany izy hoenirainy tamin'ny fety io hoe tsy de tia n'lay producteur any loatra ny voany ireny aminay no manjery aloha
melohan'ny fotoana amoandrareo an'ilay izy amin'ny fomba ofisialy ka dia najaina izay isafidiny izay a dia voatery tsy maintsy nirany riana mandown izay ny titrany niriny ka mbola tsy tiso a iny nalefa teo aloha zany a mpandravahana an'ilay sary teo ie ny sary manaraka kosa indray a dia amin'ilay spectacle izay ho ataoko amin'ny farany herinandro zao dia misy afisy izay misy sariko sy ramatovadiko eo akaiky eo a izay mitondra loha teny hoe andriamanitra inona ary ity fa misy manampina ilay izy de tena mpandakama no nakantolo sary tony fitsaboana maso maimaipoana no apetaky ry zareo amin'ilay izy ary ilay anankiray aza moa ilay sary manaraka io dia takona tanteraka mihitsy fanaovana rana mayonaise anao zay ihina tsisy hidiran'ilay izy mihitsy ao anatin'ilay izy a fa dia mahakamo isaorana ny namana teknisiana nandefany sary mahakamo fotsiny zany any zavatra ohatra nytony zany mba afarana tsy ilay tompon'ilay mpanao mayonaise akory io na ilay fitsaboana maso maimaipoana fa ilay olona karamaina le olona karamaino hoe andana mba hapetao reto ofisy reto any izy io a ka tsy haiko hoe mety misy ihany ko angambany hoe tsy milay ndy mpampisoana atao an'lelity fa misy olona mankotezitra misy olona satria karazany hoe provocateur be ilay io fampisoana io mety hoe misy mandrangitrangitra olona zay a ka dia ho anareo arrotiko eto satria sao de tsy safateny ahko a ianareo mpivavaka mihitsy ny tena invitena ho avy amin'io ianareo zay miseho kristiana ianareo zay miseho silamo ianareo zay miseho jody na jiosy na ino moa zany reny mpivavaka rehetrarehetra reny a raha miseho mivavaka ianareo miseho mahafantatra an'izany andriamanitra zany e tonga ava daolo amin'io spectacle io za moa zany aloha amaha kristiana amaha katôlika dia manafatra manokana ho anareo zay miseho katôlika ohatra anah tonga ava mihitsy ianareo fa ataoko hitatsika hitatasika mombany katôlisisma tanteraka mihitsy tsika ao anatin'io fotoana io ndao ary tsisy dina savalantany loatra tsony zany misy satria andriamanitra ny anyloateny fampisehoany andriamanitra de fitiavana ary de hotafiditra somatsara ao andriamanitra hotafiditra ao fitiavana ary de fakafakaina hatramin'ny ny amaha andriamanitra lay fitiavana ny maha fitiavana lay andriamanitra no fakafakaina ao anatiny izy io hitanao fa raha ihany ange zany ie mitovy any zay misy fitiavana metibe amin'andriamanitra eros agape le anakiray sy didiko misy fitiavana anakitelo karazany izy io zay tsisy fandraisan'ny loatra zay ray any resantsika etyanzay ie mbola isy fotoana iresantsika an'izay nyresaka ny dinay zany ianao teo dia iresaka kolontsaina isika zay dinayzy diary anada aorinan'le dinayzy iresahana ny iaraka amin'ny sonia tsika disonia miarabany francis a dia miarabatsika indray ihany koa zay vao manaraka ny logité ia mankasika fanomezana loka nyireo artista no tena ho resantsika manontolo satria ny eto madagasikara avy eo miresaka ny any etazonia nisy fiatoana kely ny rdj mozika izay nokarakarainy onjabeo rdj tamin'ny taona folo sy roa arivo mantsy no nahitana farany an'izay lalao izay miverina kosa izy amin'izao fotoana izao izany hoe ny fikajiana ireo hira sy mpanakanto ary fampisehoany izay anomezana valisoa ho an'ireo mpankafy ny fafito amby roapolo ny volana febroary avyzao moa no anaovana ny lanonana tahaka ireny hita any ivelany ireny raha ntsika vetrany ary ny fanadiadiana mankasika izay hira valo ambefapolo no ifaninana ao anatin'ny rdj mozika dimy ambiny folo sy roa arivo ireo izay ho safidin'ny mpiaino ao anatina sokajikira valo samihafa ahitana ny mozika milamina mafana variété tendance mihetsika duo fiderana ary rap sy rnb ankoatra ireo anefa ny sokajy meilleur spectacle de l'année meilleur artiste révélation sy ny artiste de l'année efa manomboka ary tsy farana ratsy amin'ny fafito amby roapolo febroary amin'ny roambin'ny folo ora atoandro katroka ny fifidianana na amin'ny sms izany na ao amin'ny tranokalany rdj kotila nanomboka tamin'ny volana voalohan'ny volana janoary dimy ambin'ny folo sy roa arivo a hatrany amin'ny farany taona 31 desambra dimy ambin'ny folo sy roa arivo dia lazainy solosaina hoe iza ireo hira tena nandeha indrindra tato amin'ny rdj iza no hira be mpangataka indrindra tamin'ny alalan'ny sms tamin'ny alalan'ny facebook tamin'ny alalan'ny antsotaribia isaky ny fandarana tsirairay avy zany hoe ny mpieno zany amin'ny akabobeany a no tamin'ny any safidy ihany koa hoe iza no hira tafiditra amin'ny rdj mozika
Ni RDJ musique dia etsika natao ankasitrahana ireo mpanakanto na mpamokatra mendrika indrindra tamin'ny taondasa. Omarina amin'ny alalan'ny lanonana makotrokotroka dia ny tapis rouge ny filazana ampahibe maso ny vokatry ny fifidianana nataon'ireo mpankafy ho an'ity RDJ musique 5:28 ity. Ny sabotsy 27 febroary no anatanterahana izany any amin'ny CCI Ivato. Izany amin'ny telo ora sabotsy heriny zany a ny CCI Ivato no isy fidirana manokana ho antsika mpanakanto zany a isy ireo club auditeur ny RDJ moa zany a izay maro be ho avy amin'ny fotoana io a dia rehefa tongotsika dia misy tapis rouge eo a afaka maka saritsika afaka manao izay tiantsika ataontsika dia amin'ny 16h no manomboka ny cérémonie antsika isy ao anatin'izany a hirahira dia ny fanolorana ireo o maripakasitrahana ireo izay ho atolotra ireo olona manana maizy azy any keo amin'ny eto amin'ny tontolon'ny kolontsaina sy tontolon'ny sport. Ahitana artista enina isafidianana isaky ny sokajiaviny RDJ Musique 5:28. Tsy voafetra ny isan'ny SMS amin'ny fifidianana ary azon'ny mpankafy atao ny mandray anjara amin'ireo sokajy 1:50 misy. Ohatrany raha tsy diso a tsisy fidipidirana izy io satria ohatrany tsy voaresaka teo mihitsy mombamomba zay a fa raha tsy diso a dia misy invitation raisina ka ny mombamomba zay ngamba mino fa tsy maintsy mbola izy fanampanazavana omena amin'io alohan'io 7:20 ny volana febroary io eny amin'ny CCI Ivato. Fa misy vaovao iray a ao anatin'izay kolontsaina izay dia ny 10 parties izay efa mino fa efa tsy resahana amintsika ntsony hoe inona izay 10 parties izay fa efa nahafantatra an'izay avokoa ianareo raha manaraka ny Dreamin dia fety miandrantsika amin'ny paka sy ny l'année de paka dia artista marobe hatrany no ifandrimbona anafana lanonana ary dia namoaka raha tsara sy hira iny ihany koa ireo mpanakanto rehetra ireo efa nandeha androany tontolo teto amin'ny Dreamina ihany ity rakitsara ity ary mbola andeha matetitetika eto amin'ny Dreamina fa anarahantsika sombiny kely a atao anatin'ny lejité patin kely. Faccio mai insieme a te a sera, va fete a ton Dreamina. Wet quanta olo si pa curetra, va te nam lei le filina. Wet quanta rufo anche se miali, rila lori te resa selina. Namarare sa veo tsu manina, anzino na penis lina. Peti mia vaca. Sombiny fotsiny ihany iny a mbola ho hitantsika manontolo eto amin'ny Dreamina matetitetika ny iriny fa iresaka ny fanatanjahantena sika ary Andrilalenandriamasy. Iamanao ny Andrilalena. Miaraba Rija, miaraba Francis. Miaraba. Miteraka resa be maro ny penalty amin'ny Messi. Be dia be ny commentaire mikasika an'izy iny. Satria zava-misy any amin'izao dia hoe tsy voararan'ny lalàna. Tsy voararan'ny loi de jeu
zany hoe azo atao azo pasina ny ary efa nisy natao efa nisy nanao efa nisy nanao tany aloha tany aloha goaif tamin'ny fotoanandro nefa tany amin'ny tamin'ny andro nytele hony e 25 tanoana angama zany de fanamarina ihany keo a fa le izy io zany hoe tsy hoe voararany lalàna fa voararany moraly no ohatra ny eritreretin' zareo hoe fanalana baraka ekipa ono le izy io hoe lalàna mantsy de zao zava misy a raha andaka penalty tsy tiro bu zay aloha fanarana tsy tiro bu fa tiro bu de tsy azo arahana mihitsy fa raha penalty tsotra fotsiny a penaltydakana penalty filazaniny fa le anankiray any amin'ny farany raha mitovy ny isa ti robin filazaniny fa ity penalty tia pia amin'izay mampenalité zany sazy iny fa raha vao penalty cofrain de tsy maintsy miainga avy eo amin'ny faritry ny enina ambin'ny folo metatra mipilalao rehetrarehetra dia izay anakany iny raha mivozitra ohatra hoe voadonan'ny gardien de but dia azonao arahana dia maty ehe fanaizana zany ary tsy orge zany tsisy orge amin'iy satria ny bôly efa lasa lotsa iny resaka bôly akitranjika i francis a satria anisan'ny azo ambara hoe manaraka akaiky anyireo a ekipa malagasy roa dia ny knapsa sport amin'ny fiadina ligue des champions africain sy ny asadema ao anatin'ny fiadina amboaran'ny confédération africaine izay a hiatrika anylaoa miverina amin'ny sabotsy sy alady tapibola anao avy zao fa milohan'izany dia sendra tojo anay tetsy amin'ny kianjany carion izy roa ireo androany ary naovana fanadidiana nisy nanao lalao nisy ny atrika fanazarantena aroa fanadidiana na dia nandresy anisa araiky amin'ny folona ohatra ny ssm azy ny sadema io atoandro io tany amin'ny kianjany carion tao anatin'ny andro faharoa ny fiadiana izay tompinakany nalamanga dia mbola ny aiky ny mpanazatra azy ireo menakely rufin fadingany any iny fa miompina betsaka ao anatin'ny fanomanina ny lanverina amin'ny arresity ny alady 5 febroara avy izao any majanga ny toetsaina sy fanomanina ekipa rehetra hatramin'izao mitovitovy amin'iny le izy fa le adversaira tsy mitovy fa tsy maintsy le tandro zany aloha rehefa ri tsy maintsy mampiditra baolina aingana ary tsy miankese fa plus moins zany le zavatra nytenena tamin'le joueur teo a tafita ihany le message fa na de zany tsy maintsy mila miasa tsara miasa mafy a fa vonona zay adima noho izay zavatra tokony ho mety ho ataonay baolina ena no tafiditry kasa roany florent ray avo an'ny onja angelo aripot no naharaiky ambe folo nisa ho an'ny ekipany seranpiramidina tamin'ny tindra mitoraky ity efa zombaro mizotra amin'ny tokony ho izy ny fanafiana sy famonom-bolina ho an'ny solotenantsika amin'ny fiadina amboaran'ny confédération africaine taranjabolina kitra taorinalohany sadema sy ssm dia niakatraka anjy nazatra tena ny ekipany knapsa sport zay voavina andresy ny gormaya kenya tamin'ny lamandrosy ny fanitsahana savaranandon'ny ligue des champions africain na dia nandresy anisa roa no ray zany knapsa dia mailo hatrany ny mandra-pahatonga any amin'ny dingana manaraka ho an'ny mpijery a dia mazavabe fa mahafinaritra ny mpijery no nresaka an'izay hoe fa afaka satria nandresy ary tany an-tanin'olona fa raha ny tena zany a amma hoe ao anatin'le acteur miasa amin'le izy eo a tsy afaka hoe tonga dia resaka mihitsy hoe efa mitsotsotro zany tsy mitombony zany mbola ady foana ny retoro ny olona rehefa ho avy aty a tsy maintsy ohatra ny toetsaina ny hoetinao nakany aminy koa ny tsy maintsy ho tongavany aty aminao aty hoe izy nandresy antsika tatya mieritreritra koa izany andao koa tsika ary mba handresy azy ihany e dia noho izay zavatra izay tsy afaka tonga dia miteny efa mitsotsotro zany mihitsy mbola tena lalao mihitsy ny retoro ny sabotsy 8 febroary nylao nyverona ny knapsa sport sy gormaya any alady 5 febroary nylao nyverona ny sademasy ary recity fc zay samataona mikianja rahabe mananjara majanga avokoa lalao izay samy hiandrandrandro ekipa ireo ny fanaona mpijery malagasy satria ny tena marina nkianja be masina dia mbola amboarina amin'izao fotoana ary tsy vita raha tsy amin'ny farany volana maritsa ho avy izao noho izany dia tsy maintsy makany amin'ny kianja zay azo ambara hoe akaiky kokoa dia nkianja be manjara majanga sady manana fototrafitrasa andraisan'ireo ekipa homologe ekeny kaf ny ekipa roa zay andrainy io fanana miverina rehetrarehetra io dia any majanga ndray zany ny fotoana afaka tavyvolany saotra anay andro lalaina raha fijinaisika mahita ny vavaon'ny baolina kitra ny meteo
Ni météo mety hototry ny andro araka ireo sary hitantsika ireo dia mbola betsaka ny faritra izay misy orana alohan'ny rampitso toliary no anisan'ny faritra izay tsy misy an'izay intsony Antananarivo ihany koa dia hibalika tanteraka ny masoandro ny an'ny Antsirabe dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro ihany koa takzay ihany koa ny ao amin'ny fianarantsoana dia mety hisy orana andalo hiserana ihany aza ny tolakandro ny rampitso izany hoe ny tena faritra misy orana rampitso dia ny Antsiranana izay saiky tontolo ny andro mihitsy ny orana ny ao Manjanga izay misy orana kely ny Vaomaraina ary dia misy orana indray ny alina ny tontolo ny atoandro izany dia tokony hibalika ny masoandro anareo any ny maripana tsy dia misy fiovana loatra fa mitovitovy ny taky ny andro any ihany ny maripana eraky Madagasikara mitoy ny vanandro ny fahavaratra dia izay no mamarana lojité raha misy anapina fanamariana kely fotsiny momba n'ilay météo fa tena avy tany atoliara moa ny tenako io izany zay no tsy nahateo ato amin'ny herinandro io ary tsy maintsy hitondra sary momba ny toliara ihany tsy fantatro na amin'ny fotoana eny amin'ny fotoana manaraka fa mbola tsy fantatra io fa ny tiako hoe marina dia izao magaga ny mponina ao atoliara fa vao miala dimy na folo kilometatra any toliara dia avy ny orana mando any any ivelany any fa ao atoliara renivohitra dia tena maina tanteraka mihitsy io zao hitantsika ilay meteo teo enina amin'ny telopolo degré zao toliara rampitso zany hoe tena ao anatin'ny hafanana tanteraka mihitsy ry zareo a tsy la hafanana akory ny manton'lele haintany a fa le haintany no mahatonga le hafanana any sakara zay dimampolo abizato kilometatra io eo mialany toliara dia ho rambe ohatra ny atyatana eny tsy be loatra ohatra ny aty aloha izy fa dia efa maintso be ny tontolo iainana zany na iny vao miakatra kely ny andatabo iny andatabo lay tendrombohitra kely eo atsinanany tananany tamahity toliara io dia efa maintsomaintso daholo ny toejavatra rehetrarehetra eny fa ny eo atapotanana ny toliara dia maina tanteraka mihitsy ary dia ny vovoka dia manao ny ataony soa ihany aloha fa tsy dia misy rivotra be loatra amin'ilay fotoana antsika atimo ireny fa naiza anatsy zany a dia efa manombonomboka efa mitodidoa mankany amin'ilay fivavahana ny olona hoendao hivavaka efa tena ohatra ny hafahafa izy ity fa dia manome fotoana anareo hoan'ny rapitso indray aloha zany a satria androany alina dia maharetana anareo zay hiaritra ny artory amin'ilay real de madrid sy as roma zay amin'ny raika ambin'ny folo latsaka fefany alina moa zany efa nisy batsany psg sy chelsea zay nandresen'ny psg rosy ray fa ny matsa retour dia any chelsea no anaovana azy a any londra any angletera e veloma tompoko rapitso indray veloma tompoko fatsika ide folo avy nyvavaky tsika ny miainga de hoaiza mbomanambolo ka samiary kolo faza coince dia tany io ny olona miatra amin'izay fa io any poince envolez-vous avec Madagascar Airways dans le JT Telma safidy que numéro 1 malagasy Nanoutra Wanoteu. Izim vous propose les filières gestion informatique. Ouverture d'inscription de la filière multimédia. Renseignez-vous à l'Izim Betungul et à l'Izim Beori. Nanoutra Wanoteu. Sokavitre en Outapena 020 22 682 28. Sokavitre en Outapena. Très sincèrement, votre. Sokavitre vous a présenté le JT. Tennessee Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny tendance réalité miaraka amin'ny logité. Bienvenue, Immédiat Antirabé. Oui, Immédiat Antirabé, la plus grande école de multimédia et de la communication en Madagascar. Vous ont présenté. Manoul Chanoni, logité, pile énergie, pile mpandres. Créez en style avec Tur Sergio. Formez-vous, progressez et allez de l'avant. Venez vous inscrire chez ITIC. ITIC vous en présente le JT. Beauty Center Entertainment réunissant diverses disciplines et pour élargir ses activités, Beauty Center vous propose